Hianoka tanteraka ao anatin'ny fetin'ny tanànan'i Mahajanga manomboka ny voalohan'ny volana septambra avy izao satria dia hampiantrano ilay hetsika THB Tour 2015 izany tanàna izany. Mifanandrify rahateo ao anatin'ny vanim-potoanan'ny fialantsasatra ity hetsika ity ka dia ho maro ny fandaharam-potoana ho tazana mandritra izany. Taorian'ny Antsirabe, nandritra ny fankalazana ny fetin'ny Paska teo, dia i Mahajanga indray no handray ilay hetsika THB Tour taona 2015, ny voalohany hatramin'ny enina ny volana septambra ho avy izao. Tafiditra indrindra ao anatin'ny vanim-potoana fialan-tsasatra ity hetsika fanao isan-taona ity, izay karakarain'ny THB. Lanonana sy fanentanana no hampanantenan'ny THB mandritra ireo andro maromaro hisian'ny hetsika. Be dia be ireo karazana animation spectacle izay ho hitantsika amin'io fotoana io. Ny zoma ohatra dia miaraka amin'ny concours-na Goethe, arahana spectacle Big MJ dia discothèque hatramin'ny sasak'alina. Ny asabotsy kosa dia concours-na Miss Vacances ohatra mahazatra rehefa THB Tour Majunga, arahana seho mafana miaraka amin'i Stéphanie dia discothèque géante manamarain'ny andro. Ny zoma kosa ny tarika Vondrona no mamarana ny THB Tour Majunga. Ohatra mahazatra izany, rehefa THB Tour moa izany dia eo ireo tarika fouillé hanao karazana animation podium sy ireo DJ mahazatra ny THB Tour dia DJ Benji Mano izany sy DJ Brian. Miisa 100 eo no eo ny stand izay ho tonga amin'io toerana io hivarotra sy hivarotra hizara ireo vokatra star sy tsakitsaky isan-karazany mifanaraka aminy moa izany. Hiavaka kely ity THB Tour taona 2015 any Mahajanga ity noho ny fisian'ny fandraisana anjaran'ny mavitrik'ireo ho mpiara-piombon'antoka amin'ny THB. Amin'ity taona ity izany eo amin'ny THB Tour Majunga dia misokatra amin'ny mpiara-miasa vaovao. Dia tsy iza izany fa ny Blue Line izay eo amin'ny resaka hoe service télécommunication, téléphonie sy ny Madoto concessionnaire automobile. Dia mikasika an'izay dia misy ireo zavatra ho atolotr'ireo partenaire antsika ireo. Ohatra amin'izany ny wifi gratuit eo amin'ny site-n'ny THB Tour mandritra ny événement, mandritra ny quatre, cinq, six io izany misy wifi gratuit eo dia afaka tonga dia manana accès daholo ny olona rehetra. Ankoatran'izay ihany koa dia eo amin'ny stand-n'ireo partenaires ireo dia misy ny hoe vente, exposition, promotion amin'ny article, na ny an'ny Blue Line izany misy offre spéciale, ny an'ny Madotoa misy promotion ary farany tsy adino dia misy ihany koa ireo lot izay fanampiny natolotry ny partenaire Blue Line ho an'ireo concours, izany hoe ny danse Goethe sy ny voalohany amin'ny danse ny Miss izay efa voatonon'ny setra teo. Hanamarika ny THB Tour Mahajanga ny fisian'ireo faninanana Miss THB Tour Vacances 2015 izay ahazoana taratasim-bola hatramin'ny 200 ariary. Eo ihany koa ny faninanana dihy Goethe izay mety hahazoana vola mitentina 250 ariary.